Coucou! Za koa hanao an'ilay trend hoe je suis malgache bien évidemment que fantako amin'ny teny gasy. Za malagasy aho mipetraka aty Allemagne ary mazava ho azy fa tsy misy mahay manonona ny anarako. Rehefa any am-pianarana ka manao appel ny mpampianatra dia tsy maintsy miteny foana aho hoe miala tsiny amin'izay tompon'ity anarana ity fa tsy ho fantatro, tsy ho haiko ny manonona an'ity aho. Dia efa kopy daholo ny iray fianarana rehetra rehetra hoe le avy any Madagasikara ry izany. Za gasy aho mipetraka aty Allemagne ary mazava ho azy fa rehefa miantsena aho dia tsy maintsy mandeha mankany amin'ny aziatika na any amin'ny afro shop any amin'ny afrikana satria any no misy ravitoto sy mangahazo ary vomanga sy ny rehetra rehetra. Ya. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne mazava ho azy fa lazain'olona fa zazakely foana aho kony. Ie, tsy misy mino mihitsy ny taonako rehefa rehefa misy manontany aho dia tsy maintsy izy miteny foana hoe angaha aveko fa mbola zazakely ianao nefa efa antitra. Tsy fidiny ho an'ahy. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne fa za tsy manana an'le le rojo sarina Madagasikara ireny na vangovango. Ity ny bracelet-ako, tsy manana ako. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne ary mazava ho azy fa tsy fantatry ny olona aty ako hoe malagasy. Lazain-dry zareo na Thailandaise na Indoneziana na Filipiana, misy koa miteny hoe Breziliana fa tsisy mahafantatra mihitsy hoe gasy. Raha andeha ho eny an-dalana eny angamba na dia hiteny hoe omeko cent euros izay mahafantatra hoe avy aiza dia tsy tsisy hahazo iny cent euros iny. Hevitra mety marina izany. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne mazava ho azy fa tsy maintsy manana namana afrikana akony aho na aziatika. Izay gasy mipetraka aty ka tsy manana namana iray amin'ireo dia. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne mazava ho azy fa malahelo ny sakafo malagasy ahako ny aty. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne mazava ho azy fa rehefa hanao vakansy any Madagasikara dia mivarotra pois par kilo. Na ny taratasy ary vidiana. Désolé. Malagasy aho aty Allemagne fa za dia manoro aho rehefa misy namana malagasy na ohatra hoe ankizy vao tonga ireny ka manontany zavatra hoe aty amiko hoe inona ny atao rehefa ohatr'izao ka haiko ilay izy an, dia manoro aho. Tena manoro aho kony. Za tsy mba mitovy an'ilay olona. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne fa za rehefa mahafantatra hoe gasy aho iny olona iny dia faly be aho kony. Sady tsy miavona ako fa tena hoe pépite be aty amiko izany hoe mba misy gasy izany. Satria tsy dia mahita matetika aho kony. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne fa za mbola tsy namonjy fety ny gasy taty. Tena marina rehefa misy dia tsisy fotoana kony. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne ary mazava ho azy fa rehefa tenenina amin-dry zareo aty hoe avy any Madagasikara ako na dia tsy maintsy mihira an'ilay hira iny foana ry zareo. Ny be antitra moa izany matetika mihira an'ilay hoe Larme of Madagascar na tsy maintsy miteny zareo hoe ary e, ohatran'ilay dessin animé Madagascar iny ve? Ie, forcé tsy maintsy hoe misy miteny an'izay foana. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne ary mazava ho azy fa efa misy nanontany aho hoe amin'ny fiteny inona ny eritreritrao? Genre hoe rehefa mieritreritra ianao dia inona ny langue ao anaty eritreritrao? Izay ny fanontaniana tena hitako hoe hafahafa indrindra hatramin'izay hoe nisy olona mba nanontany anahy kanefa misy manontany foana. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne ary mazava ho azy efa nisy nanontany koa aho hoe inona ny fomba fiteny avy any Madagasikara any. Dia rehefa tenenin-dry zareo hoe miteny gasy dia gaga be ry zareo hoe fa angaha moa any misy an'izany? Averin'ireo fa miteny. Tsy haiko hoe inona angamba ny fomba fitenintsika malagasy fa tsisy mahay hoe misy izany teny gasy izany. Dia tsy maintsy manontany ry zareo aho hoe ohatry ny ahoana ny fandroatana an'izany teny gasy izany hoe alphabet sa sa ohatry ny teny sinoa ireny sa hoe ahoana dia avy eo dia tsy maintsy misy miteny foana hoe mitenena kely ary hoe teny amin'ny teny gasy. Dia rehefa misy manontany an'izay akony aho dia teneniko hoe mitenena phrase ary ianao hoe teneniko amin'ny teny gasy dia hoy izy hoe aa tsy teny n'inona fa izay teneninao fotsiny. Dia hoy izy foana hoe za for- za za forcer-nao hiteny fotsiny nefa tsy haiko akory na zavatra teneninao ary aho fa efa miteny aho izao. Dia hoy izy hoe inona no dikan'izany? Dia mihomehy fotsiny aho avy eo. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne mazava ho azy fa efa misy an'ilay namana avy any Madagasikara na fianakaviana miteny hoe mba andefaso vola kely na deux euros fotsiny ary amin'ny tapitap send. Ilay izy an, tena marina an, sarotra be manakatra an'ilay vola, ny vola aty mantsy an tangosana. Izany deux euros izany tena mora kely mihitsy mitango an'izany amin'ilay hazo kely misy hazo izay etsy ampitanay etsy an. Dia eo fakako an'ilay vola. Dia ny tena marina, za fohy, za fohy dia izay no tena olana dia misintona an'ilay izy. Fa na dia izany ary andraso fa teneniko ilay akamako ao dia izy no asaiko maka ilay izy fa fa ho avy ny tapitapy saingy. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne mazava ho azy fa misy accent ako ny rehefa miteny allemand. Ie, misy accent. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne ary mazava ho azy fa efa misy ahy ilay fiteny allemand agasiako ireny rehefa miresaka amin'ny namana gasy ako ny entre ny samy gasy aty. Ohatra hoe frais ako androany, bevonaka, sy ny sisa sy ny sisa. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne ary mazava ho azy fa rehefa miteny allemand akony aho miaraka amin'ny namako aho na ohatr'izany dia tsy maintsy tsy fananiko ilay izy an fa tafateny gasy foana aho ohatra hoe ki! angaha? Aa! Dia tsy maintsy tafateny tsy fananina ohatr'izay aho. Dia ohatr'izany koa rehefa miteny gasy aho ohatra hoe miresaka amin'ny havako amin'ny telefaonina miresaka amin-dry neninay na ohatr'izany dia tafateny tsy nay aho miteny allemand ako aho. Dia rehefa rehefa avy eo manontany zareo hoe ah! Inona? Zay aho vao tonga saina hoe hay za ty kay tsy niteny gasy. Fa ohatran'ny mieritreritra ho lasa automatique be ilay izy hoe mahay an'izay teneniko daholo izany ny olona izay miresaka amiko. Malagasy aho mipetraka aty Allemagne mazava ho azy fa manomboka very tsikelikely ny fiteny frantsay. Teny gasy aho mbola mahay a, fa ny frantsay efa manomboka misy misy ilay teny frantsay haiko taloha ireny a, lasa tsy haiko miteny azy raha tsy amin'ny teny allemand. Tsy fantatro mahaliana anah izany hoe nareo gasy aty koa ve manao ohatr'izany sa za irery. Ito zavatra anankiray tena tsy tiako mihitsy. Malagasy mipetraka aty Allemagne dia efa misy foana ilay olona miteny hoe nefa ianao ohatry ny hoe tsy afrikana izany. Fa fa ny Algerie ny olona ireny ange afrikana e. Fa ahoana izany tokony ohatry ny ahoana izany aho kay azafady e. Iny tena mahatezitezitra anahy mihitsy indraindray. Malagasy mipetraka aty Allemagne fa za mahay manao tsia. Ito zavatra iray ito an, malaza be mihitsy hoe tsika malagasy tsy mahay manao tsia rehefa misy zavatra ohatra hoe tsy mety amintsika ohatra hoe misy olona miteny na any am-piasana na any am-pianarana na ohatr'izany dia dia tsika manaiky foana hoe tsika tena tsotra be na ohatr'izany fa za tsy izany. Za rehefa tsy mety amiko dia hoy izy hoe non. Rehefa miteny zareo hoe afaka manao an'izao ve ianao? Non! Tsia! Tsy hainao aho, tsy afaka. Za malagasy mipetraka aty Allemagne fa za tsy tia ovy. Leo akony. Ka zay dia efa teneniko raha tonga any Madagasikara any aho ka hoe ka hoe ka hoe hanasa anay hisakafo nareo dia aza asiana ovy. S'il te plait, tsy tia aho. Zay fa tsisy tenenina intsony ahako fa bisous.